Manatitra ny arahaba tomboko lahy sy tomboko vavy tonga soa indray atao anaty fotoanany fandahana journal de l'économie amin'ity anio ity ny mahakasika ny famarotana an-tsena sy ny fanjefana manodidina ny famokarana an'ireny jeux vidéo ireny indray no entintsika atao anatin'ny fandaharana amin'ity anio ity manahoana ny zava-misy eto Madagasikara momba io, manahoana ihany koa ny misy any amin'ireo firenendehibe samy hafa ny ivelany mahakasika izay isy ny vahiny ary resadresaka momba io fa mialohan'izay dia andao anaraka fanadihadiana iray. Mahery ny telonjato lavitrisa dolara ny vola azo ny orinasa mpamokatra jeux vidéo teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena araka ny fanadihadiana nataony ny cabinet de conseil Accenture ny taona 2024. Izany hoe mbola lavitra noho ny volana ampidiriny sehatra ny horonan-tsary sy mozika mitambatra. Raha ho an'i Madagasikara mbola betsaka ny ezaka tao na manana ny herijika amin'ny famoronana azy amin'ny malagasy indrindra ny tanora. Izy raha ny tena marina ny tsenan'ny 3D any andafy tena mivelatra be amin'ny resaka jeux vidéo. Ny olana indray eto amintsika izay manko mahatonga ilay izy hoe makany andafy ny eto amintsika tsy misy mividy jeux zany fa mipirater. Donc zay ny mahatonga les jeux vidéo zany kelikely ny avenir ny eto raha eritreritra zany hoe développer jeux ianao dia hovidin'ny olona zay zany zahatra mbola sarotra mbola misy problème structurel maro zany. Fa kosa ny jeu tsy hoe voafetra eto Madagasikara azo atao mihitsy zany hoe mamorona jeu 3D eto Madagasikara dia amidy eran'izao tontolo zao efa mahavita kalitao amin'izany zany tsika malagasy amin'izao fotoana izao ka misy avenir be zany io jeu na resaka 3D io jeu en 3D ary zay mahatonga anay mampirisika ny tanora zany hiditra amin'io sehatra io fa ny olona tena mazoto ny olona tena manana finiavana ka mandeha lavitra amin'io zany dia na any andafy ary sy very mandeha. Efa betsaka ny orinasa malagasy ny sehatra tamin'ny famoronana jeux vidéo saingy tsy vitsy ireo nikatona noho ny krizy ara-pahasalamana. Isan'ny sehatra mitakety manana matevina sy fotoana ihany koa ny famoronana jeux vidéo ka nananosatrotra ny mpandraharaha. Na betsaka aza arak'izany ny tanora manomboka liana amin'ny famoronana ho satrotra ny anaovan'izany ho antom-pivelomana fototra hoy ny fanazavana. Zaho tia manao jeu dia mba tiako fantatra zany ohatra nahoana zany nanaovana an'le izy dia nahoana nanamboarana zavatra lalaoviko dia mba mety hoe hanao renany mety mba hamokatra koa za fa tsy voatery hoe lalaohan'ny olona foana akory fa indraindray mety mba hoe hampifaly ny olona hafa koa fa tsy mba hizaran'le plaisir zany ohatrohatra zay. Dia raha eto Madagasikara aloha zany neny efa commence midévelopper moa zany ny olona amin'izao dia ohatrany mahitana hoe source ivoahana ihany aloha ilay izy satria ny olona miezaka manaraka an'le évolution na teknôlôjia sy ny tariny donc zany mba te participer amin'izay zavatra zay koa zany ny tena fa tsy. Na izany na tsy izany tsy mitsaha miakatra amin'ny mpilalao manjifa ny vokatra jeux vidéo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Izy ireo izay efa mananika ny rofaingo fito lavitrisa maneran-tany ary isan'ny manomboka mihabetsaka ny aty Afrika. Araka ny efa natsidiko tany am-piandohana dia ny mahakasika ny famarotana ny tsena sy ny fanjifana ny manodidina ireny jeux vidéo ireny indray no entintsika atao anatin'ny fandaharana androany. Isy ny vahiny nasaina amin'ity androany ity miarabanao Andriamatoa Rabeaja Mathieu izay filohan'ny fikambanan'ny mpamokatra jeux vidéo eto Madagasikara no sady mpitantana orinasa mpamokatra ireny jeux vidéo ireny ihany koa. Miarabanao tonga soa atao anatin'ny fandaharana amin'ity anio ity fanontaniana vetrany apetraka aminao no hoe manahoana ny mahakasika an'io fikambanana izay vondrona ireo mpamokatra jeux vidéo eto Madagasikara zay. Ya miaraba ny Iva, miaraba koa an'ireo mpanaraka ny émission anio izao. Mikasika ny fanontaniana moa hoe manahoana ny momba ny fikambanana. Ny azo lazaina dia ny fikambanana io moa zany dia efa nisy fikasana efa ela hoe hivondrona ny mpamokatra jeux vidéo eto Madagasikara. Ao koa nefa ireo olona tsy voatery hoe ao anatin'ny famokarana tontolon'ny famokarana feno fa misy ireo manana fikasana hoe mba hanomokatra hanana asa resaka jeux vidéo any ariana any zany dia vondrona zany efa nanomboka tamin'ny taona 2018 dia tany amin'ny 2019 vao tena tapaka tsangana ara-dalàna ny fikambanana zany ary misy eo amin'ny trentaine eo zany isan'ny membre amin'izao tsika amin'ny teny zao zany
io association io. Ny association zany ny tanjona dia ny fampiroboroboana ny vokatra jeux vidéo eto Madagasikara zany satria fantatritsika tsara fa tsy mora ny mamokatra jeux vidéo eto amintsika. Dia amin'ny alalana hetsika vitsivitsy zany zay ataony amin'ny fikambanana ohatra amin'ny resaka salon d'exposition. Ho avy amin'izay karazana ataontsika hoe hetsika samihafa hoentina ampiroboroboana ny famokarana ny jeux vidéo zay ihany sika Andriamatora Biaja Mathieu fa isany ifantokabetsaka amina resaka toe-karena sika zay ihany koa no isany tena hoe resahana atao anatin'ny fanadihadiana. Mihazakazaka ny firoborobo ny tontolo ny famokarana ny jeux vidéo raha eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny taona 2024 nananika ny ataontsika hoe tany amin'ny telonjato lavitrisy milliards de dollars tany hoany ny ataontsika hoe marché an'izay resaka jeux vidéo zay teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena ny ampy 10 tapitrisa be izao ihany koa ny isan'ireo mpilalao vaovao inona ny isan'ny mety anton'izay tamin'ity taona 2024 ity. Rehefa miresaka ny industrie en jeux vidéo tsika dia mila zaraintsika roa tsara zany ny zava-miseho misy ny mpamokatra dia misy ny tontolo miodikodina an'izay misy koa ireo mpanjifa dia misy koa ny tontolo ny fanjifana zany. Ka raha ohatra ka ny taona 2021 manokana ny todiantsika dia ny zavatra goavana atao fantatritsika tsara nisy an'ilay crise sanitaire na Covid-19 iny zany. Ka nandritra ny fotoana iny dia betsaka ny confinement dia mazava ho azy ary efa fantatritsika fa betsaka ireo télétravail fampiroboroboana betsaka kokoa ny resaka internet zany dia nivelatra ny fanjifana ny resaka jeux vidéo zany. Ka zay no tena antony lehibe tena hoe nampiavaka ny zay taux de croissance zany tamin'ny 2021 fa tsara fantaritsika koa nefa na dia zany fa misy taux de croissance miakatra foana ny industrie ny jeux vidéo efa isan-taona na nisy na tsisy ny crise sanitaire zany fa somary niafaka kely izy tamin'ny 2021 iny zany. Aiza hoe za Madagasikara raha oharina an'izay ataontsika hoe fitombony ataontsika hoe mpilalao sy ny hoe vola mihodina ao anatin'ny tontolo ny famokarana jeux vidéo zay aiza hoe za ny toena misy amin'ny Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha mijery manokana antsika amin'ny Madagasikara dia mbola sarotra ny mandrefy amin'izao tsika amin'ny teny zao iva ny tena ahafantarana hoe aiza hoe firy ny isan'ny mpanjifa eto Madagasikara manokana satria Madagasikara dia mbola tsy manana le fitaovana ahafahana mandrefy amin'ny fomba tena hoe marim-potitra ny isan'ireo mpanjifa zany tsotra ny any ivelany. Ny any ivelany manana ny plateforme zany zay ahafahana mividy an'ireny sy manjifa an'ireny jeux vidéo reny dia any ivelany daholo amin'izao tsika teny zao. Dia Madagasikara matetika dia voasarona ao anatin'ny Afrika zany amin'izao tsika amin'ny teny zao. Dia raha ny Afrika manokana ny resahana dia amin'ny tamin'ny 2021 dia misy eo amin'ny 180 millions de joueurs zany ny Afrika iray manontolo zany ka hatreto aloha mbola tsy fantatratsika firy marina ny isan'ny eto Madagasikara nanjifa tao anatin'izay zavatra isika koa tsy manana vokatra jeux vidéo tena hoe marobe ahafahantsika tena mandrefy an'ny mpanjifa eto aloha zany raha amin'izao tsika fa na izany na tsy zany manahoana ny ataontsika hoe orinasa ataontsika toy ny hoe reny industrie na famokana jeux vidéo any ampita reny efa misy ve ny manomboka mipetraka eto Madagasikara raha misy zay manahoana ny vokatra amin'izao fotoana izao makaiza sy makaiza avy ny fandihan'izay. Araka le teneniko teo moa zany dia mizara anankiroa lehibe ny resaka industrie du jeux vidéo. Raha niakatra ny misalanisan'ny mpilalao eran-tany dia ny hena kosa nisan'ny mpamokatra sy ny vokatra nivoaka nanomboka tamin'ny 2020-2021 tao anatin'ilay crise sanitaire zany. Raha Madagasikara manokana ny jerena dia misy orinasa anankitelo tena hoe tsy nijanona tsy namokatra intsony nanomboka tamin'iny 2021 iny tao anatin'izany zao ny orinasa izay nitantaniko tsy hoe akory hoe janona namokatra moa izay zany fa nanao activité hafa mihitsy aloha nandritra le crise zany. Madagasikara na dia zany raha amin'izao tsika amin'ny teny zao dia ao amin'ny association tsinona misy an'ireo mpamokatra ireo
presque ao daholo zareo miresaka amina isan'andro dia tsara ihany koa mampafantatra fa isy orinasa vao misokatra resaka mpamokatra jeux vidéo rolo izy am'izao tsika am'teny zao vao misokatra dia mety ho hitantsika eto ihany ny vokatra atsy ho atsy. Fa raha ny vokatra misy amin'izao fotoana izao saika hoe azo lazaina efa maro ihany ve ny vokatra raha hoe nanomboka taona 2024 ny tena nitsangana ny fikambananareo moa zany raha ho raisintsika teo ny marodrefy ny angana manahoana ny vokatra misy manahoana ihany koa ny karazana plateforme nampiasaina amin'izao fotoana mbola resaka mobile ve ny tena isan'ny ataontsika hoe ampiasaina amin'izany sa efa manomboka mitrandraka an'ireo plateforme hafa ny mpamokatra jeux vidéo malagasy. Ny famokarana resaka vokatra dia presque indépendant daholo ny développeur na jeux vidéo eto amintsika eto zany hoe tsy misehatra zareo anaty orinasa. Ny orinasa mpamokatra jeux vidéo raha ny vokatra lehibe dia tena mbola azo isaina amin'ny ratsan-tanana satria dia raha ny fahalako azy dia hifanorina zao ny jeux gasy dia nisy le nataon'ny orinasa lomay Gazcar dia nisy koa le dahalo iny dahalo moa izay nivokarin'ny orinasa izay notantaniko izay nahaty tao anatin'izany crise sanitaire zany koa. Dia nisy vokatra be dia be nefa ny amin'izao ampikarakarana nanomboka tamin'ny 2020 fa somary niembotra daholo aloha zany ny famoahana an'ireo vokatra ireo zany raha ny voalazan'ny zareo mpamokatra eto amintsika zany amin'izao tsika miteny izao. Dia izay angamba aloha ny azoko ambara momba ny vokatra eto amintsika. Andriamatoa Rabeaja Mathieu maro ny fomba azombola manodidina an'izay famokarana jeux vidéo zay raha ny anivelany ankoatrany hoe famarotana na ny vente direct moa zany amin'ireo resaka ataontsika hoe le vente le jeux mihitsy sy ireo ataontsika hoe ny console sy ny maro hafa miaraka amin'izay isan'ny loharanom-bola ho an'ireo mpamokatra jeux vidéo ihany koa ny mahakasika an'ireo dokam-barotra samihafa izay ataontsika hoe ampidirina ny anatin'ireny karazana jeux indrindra moa zany lalaovina en ligne ho antsika eto Madagasikara manahoana ny izay ataontsika hoe lalam-barotra fa mipetraka ave zay aiza sy aiza ihany koa zany ny alehan'ny vokatra rehefa une fois miparitaka eo amin'ny tsena. Ny resaka lalam-barotra no olana koavana be voalohany isehatra ny problème ny mpanamboatra jeux vidéo zany eto Madagasikara satria tsy misy mihitsy ny plateforme anankiray ahafahana zany mivarotra an'ireo vokatra ireo dia izay mahatonga an'le mpamokatra vitsy amin'izao tsika miteny izao. Ny plateforme ireo rehefa ohatra ianao ka manao mise en vente na produit anankiray dia mangataka ry zareo compte bancaire international vitsy nefa isika gasy mpamokatra gasy manana compte bancaire international. Izahay moa zany tamin'ny heritaona izay mihitsy ny olana satria mba nanana chance zany araka tamina partenaire ahafahana micréer compte bancaire tany ivelany. Dia efa miezaka ny fikambanana amin'izao tsika miteny izao mitady vahaolana amin'ny resaka famoahana plateforme zany hizarazarana jeux vidéo eto amintsika izay hitantsika atsy ho atsy. Ao anatin'izay zavatra izay koa dia misy ny lalàna izay tsisy eto Madagasikara ahafahana miaro le vokatra ireo izay koa olana goavana be anankiray tsy afa-mpanokatra tena hoe mivarotra vokatra eto Madagasikara zany dia mbola ho jerena tsikelikely. Vadinasa ve sa mbola mijanona ho azo atao vadinasa ve sa azo atao asa mahavelona ve zany sa mbola mijanona ho vadinasa ihany ny famokarana jeux vidéo raha manoloana an'izay olana maro samihafa zay na dia eo azany ataontsika hoe izay vola be mihodina raha ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay tokony ho azo trandrahana tsara manahoana? Tsy hoe vadinasa le fanamboarana jeux vidéo satria izao ny antony raha ohatra ka ny lalam-barotra eto Madagasikara no tena hoe teritery tsy voatery ho voafetra eto Madagasikara satria ny jeux vidéo amin'ny maha jeux vidéo anazy dia manana vocation izy ho vokatra iraisam-pirenena foana zany hoe ny mpamokatra jeux vidéo zany dia afaka manao tsara projet de sous-traitance na projet any ivelany ary ny ankabeazan'ny mpanamboatra jeux vidéo eto amintsika anie dia izay daholo ny tena antonasa taongo zareo eto mandray asa avy any ivelany daholo. Tsy tsika eto Madagasikara rery manao an'izany fa ny any ivelany dia paritaka eraky ny izao tontolo izao ny mpamokatra an'ireny jeux vidéo sy ny boîte sous-traitant ireny zany.
dia afaka hivelomana tsara ny tontolon'ny jeu vidéo. Misy discipline vitsivitsy izay misy mampianatra tsara eto Madagasikara ny jeu vidéo zany programmeur sy ny infographiste na dia ataoko raha hoe tsy tena spécialisé amin'ny resaka jeu vidéo ary ny ankabeazan'ireo ankizy izay miasa amina jeu vidéo fatako eto amintsika dia nianatra teto amin'ny sekoly teto an-toerana daholo zany. Na dia teo aza hoe ataontsika hoe azo fandraisana andreo asa tolotrasa misy manodidina an'izay avy any ampity zay ozy izy ianao raha ny zavatra hita aloha rahantsika malala raha ny eto Madagasikara amin'izao fotoana izao dia mbola mijanona ao anatina stade na démo ihany ny ankamaroan'ny vokatra. Inona ny tena isan'ny olana lehibe mahatonga an'izay Andriamatoa Rabeaja Mathieu? Ny olana lehibe mahatonga an'ilay vokatra eto amintsika hoe mijanona eo amin'ny resaka prototype na version démo dia ny famokarana jeu vidéo tena hoe mila vola be zany izy io ary mila fotoana be. Tsy vitany ao anatiny hoe herinandro manamboatra vokatra anankiray mety maharitra amam-bolana ama-taonany maro. Mety hoe jeu vita haingana angamba ny raha haingana indrindra mety hoe vita ao anatin'ny un mois. Ny jeu tena hoe mandany fotoana dia mety tafaka hatrany amin'ny 7 taona manamboatra anazy. Rehefa miresakantsika hoe fotoana nefa dia vola ny olana iny ao ambadika izay zavatra izay. Mila olona maro be ihany koa miara-miasa zany vao mahavita vokatra anankiray ary izay indrindra raha vao tsy misy manohana le mpamokatra zany dia mijanona ao amina stadina prototype foana zany le projet. Eto ianao tiako hitondra ataontsika hoe précision kely ho an'ireo mpanaraka ny fandaharana mba hoe hisarihana an-tsaina izy ireo hoe manodididina ny ohatrinona no hany farafahakeliny mety lany amin'ny famokarana jeu tsotra farany tsotra indrindra ao anatiny mety ho tafiakatra ohatrinona ihany koa an'ireo jeu azo lazaina hoe mety sophistiqué sarosarotra nambaranao teo mety mandeha hatramin'ny 7 taona. Afahana resaka zay angambany dia ny zava-misy amin'izao fotoana mihitsy no teneniko eto tsy hoe zany no miteny anazy fa hitantsika any amin'ny internet rehetrarehetra misy jeu zao malaza tena hoe tian'ny olona be mpilalao vocalise 3 semaines après 3 semaines nivoany efa migénéré vola tafakatra any amin'ny 500 milliards de dollars. Elden Ring moa fahafantaran'ny olona an'ilay jeu io zany zao afahantsika mijery fa efa mirobiroby tokoa ny sehatry ny jeu vidéo any ivelany ary tsika eto amin'ny continent africain dia tsy tokony latsa-danja amin'izay zavatra izay satria azo lazaina amin'izao tsika miteny zao fa mitodika aty amin'ny continent africain zao ny sehatry ny jeu vidéo satria maninona satria ny continent africain zany continent ngeza be anankiray ary be dia be ny mpilalao jeu ao anatin'izany continent africain zany raha efa manomboka manjifa tsikelikely ny isika aty amin'ny continent africain zany ary efa manomboka misintéressé amintsika ireo mpamokatra lehibe any ivelany hoe mba ho lasa consommateur zato isan-jato ny continent africain eto amintsika koa ary fantatritsika ihany koa fa manomboka lasa miroborobo ny mpamokatra jeu vidéo na tsy eto Madagasikara ihany fa eto Afrika. Misy fomba fijery hafa zany hoentin'ny mpamokatra jeu vidéo africain no efa zava-misy amin'izao tsika miteny zao. Zay zany no opportunité misy ngeza be eto amintsika aloha zany amin'izao mba ho lasitsika ohatrin'ny Chine izay 5 taona lasa mbola vitsy mpanjifa fa amin'izao izy efa izy ny lehibe indrindra zany dia mpandinika zany dia efa niteny fa afaka 5 taona dia mety efa tafakatra amina miliara ny isan'ny mpanjifa jeu vidéo eto amin'ny continent africain. Ao anatin'izay indrindra raha ny tombatombana nataon'ireo ataontsika hoe mpanaraka ny mpamakafaka sy ny mpanaraka an'izay fivoarany jeu vidéo zay eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia manodidina ny 3,2 lavitrisany ho any ny tombanan'izy ireo ho andidina izay 3,2 lavitrisany ho any miliara ny resaka eto ny isan'ireo mpilalao jeu vidéo maneran-tany hatramin'ny taona 2022 zany hoe io taona ho avy ho diavintsika io zany hoe mety ankoatran'le nambarako tany am-piandohana hoe vola manodidina ny 300 lavitrisa dolara dia mbola izy vola be tsy tokon-tsoforoana ihany koa zany iodina ao anatin'io tontolo io eto indrindra ianao inona ny isany ataontsika hoe paikady na ny tokony ho hatsaraina ahafahan'ireo mpamokatra jeu vidéo malagasy mahazo
mahazo na dia hoe ny ampahany kely fotsiny ara-parana marché kely ao anatin'izay ataontsika hoe tsena isany azo lazaintsika raha miresaka toe-karena maneran-tany isany azo lazaina zany fa tena mitana ny anjara toerana lehibe ny famokarana jeux vidéo. Raha ohatra isika te ampiroboroba ny sehatra famokarana zany jeux vidéo eto amintsika dia zavatra voalohany indrindra aloha dia ny ananantsika lalàna manokana mifehan'ny vokatra jeux vidéo eto Madagasikara. Tsy resaka hoe droit d'auteur ihany ao anatin'izay fa amin'ny jeux vidéo ange somary misy ambaratonga maro zany mila arovana, ny resaka hoe distribution, resaka hoe resaka système de paiement zay tena olana lehibe satria na ny ivelany manana système de paiement ohatra hoe Mastercard, PayPal ozy izy tsika clique bouton ray ianao dia efa tonga dia voavidy ny zavatra anankiray sy ny sisa. Eto amintsika eto Madagasikara mbola sarotra ny vidy produit numérique zany am'le système de paiement. Dia zay zavatra zany misy ny zavatra tokony hoavozintsika aloha ny voalohany indrindra. Faharoan'izay koa ny fampiroboroboana sy ny resaka connexion internet. Iny koa zany tena vecteur anankiray lehibe ahafahan'ny olona rehetrarehetra manjifa ny vokatra misy eto Madagasikara. Dia rehefa misy izay lalam-barotra izay dia ho betsaka kokoa ny isan'ny mpamokatra eto Madagasikara. Feno dia feno ny fanazavana mahakasika izay ataoko fa nisarika hafana, nisarika ny sain'ireo ataontsika hoe olona tsy mbola mahafantatra hoe ny resaka jeux vidéo ve dia midika fa hoe eo ambodiny ny fahita lavitra ihany na ny solosaina dia milalao fa misy zavatra be da be afaka trandrana ho an'ny tanora izay tena hoe nantenaina nanaraka ny fandarina tamin'ity androany ity ao ambadika izay araka ny efa natsidika tany am-piandohana ihany koa dia raha ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena dia vola be tsy toko tsy forohana no azo trandrana manodidina ny 300 lavitrisa dolary zany raha ny taona 1.20 niakatra ihany koa ny isan'ireo mpilalao maneran-tany ary tombanana manodidina ny 3.2 lavitrisa ny hoany zany amin'ny taona 3.20. Ankasitrana ianao Andriamatora Behaja Mateo ny vahiny tato anatin'ny fandaharana tamin'ity anio ity. Ankasitrana torak'izay ihany koa ianao nanaraka ny fandaharana any tokantrano veloma tomoko.